Vatsim-pitahiana, vatsim-pitahiana ho anao anio dia ho hitantsika ao amin'ny Jaona, Jaona toko faha-17 ka ny andininy faha-23 ka hatramin'ny faha-24. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany. Izaho ao aminy, ary ianao ato amiko, mba ho tanteraka ho iray izy, mba ho fantatr'izao tontolo izao fa ianao efa naniraka ahy sady efa tia azy tahaka ny nitiavanao ahy. Ray ô, tiako mba ho any amiko amin'izay toerako ireo izay nomenao ahy, mba hahita ny voninahitro nomenao ahy izy. Fa efa tia ahy ianao fony mbola tsy ary ny fanorenana izao tontolo izao. Amen. Vavaka tsika tompoko. Jesosy a! Be fitiavana tokoa ianao ka tsisy fonay ho very na dia iray ary zahay. Tazomy eo am-pelatananao mandrakariva izahay Tompo malala o, ary aoka ianao ny hitari-dalana anay amin'ny fiainana iray manontolo. Ny andronay androany dia ankinina tanteraka am-pelatananao aho, mba ho feno fitarihin'ny Fanahinao Masina izay rehetra ataonay. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahana an'izany vavaka izany. Amen.